Sotra n'Andriamanitra noho ny fitarinantsika tonga eto. Ny voalohany dia manolotra fiarabana ho antsika rehetra, tsy ankanafaka, indrindrandrindra ianao izay vahiny nasaina natrika ity batisa sy fanoloran-jaza ty fifaliana no andraisanay efatra amin'ny rahalahy anareo zay tonga eto. Miaraba ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, arabahinantsika rehetra tonga soa eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Aleluia. Arabaiko manokana ihany koa ireo rahalasana bavy ho atao batisa ty marainy ity satria tena goavana raiky amby 500. Mafimafy ny aleluia azafady. Raiky amby 500 no atao batisa am'izao marainy zao. De fifaliana lehibe anandanitra ho an'ny mpanota ray izay mibebaka ozy maika fa raiky amby 500. Oh, fifaliana lehibe zany. Manaraka zany mitodika manokana manreto ray aman-dreny tafarako reto aho. Eritaona zay no niaranay efatra amin'ny rahalahy teto ty ministera goavana be tia, famaranana ny 60e anniversaire betsaka ny lalana na de eritaona aza lalovana efatra amin'ny rahalahy. Tena tiako mba hitsangana nareo pastera mba anao boriborikely tsika fampiarahaba boriborikely taintompany ny ministera tsika efatra amin'ny rahalahy. Mazotoerana mirary soa antsika rehetra zay tonga eto amin'ity maraina ity. Fiangonana Jesosy mamonjy Foibe Akorondrano dia fiangonana misy fanatrehan'Andriamanitra. Izay efatra amin'ny rahalahy dia vavolombelona ny asa zay ataon'Andriamanitra eto, fa misy Andriamanitra eto. Ray volana mahery zay tadidiko ny toroteny, voatendry ny ray aman-dreny toroteny alada maraina teto aho. Mbola tadidiko lay loha hevitra noentina tamin'izany hoe fatezerana ho avy. Tsy nafantatra aho fa Andriamanitra no mitarika ny loha hevitra hoentina teto amin'ny fiangonana. Ry havana, nisy vehivavy anankiray zay avy amapolopolon'ny kilometatra miala avy eto Antananarivo, mpivaro toka, grossiste na toka, mpanao fiainana ratsy amin'ny mpiarabelona aminy. Nitaritin'Andriamanitra avy anan-kazomangy izy tsy fantany hoe hoaiza no aleny, dia natsofok'Andriamanitra tata amin'ny fivorian'i Jesosy mamonjy alady maraina. Ao anatin'ny toroteny fatezerana ho avy, niesaka niesika ivehivavy io ivoaka fa ho ny fanahy masina ijany eto anao androany. Dia nanomboka nangovo izy tao anatin'ny toroteny ary nanomboka ny vangin'Andriamanitra izy nirotsaka ny ranomasiny no vonjeny Jesosy izy. Lasa no dia namitoerana misy azy izy dia nogagany olona mpiarabelona aminy. Ianao ve tsy varitra toka itsony? Ianao ve tsy hanao an'izao tsony? Dia ozy izy manao hoe vangin'Andriamanitra tana amin'ny Jesosy mamonjy Foibe Akorondrano. Tsy tian'i Jesosy mamonjy zany vehivavy zany, tsy pititra Jesosy mamonjy zany vehivavy zany, fa nitaritin'Andriamanitra tonga teto ary nesan'Andriamanitra teto. Misy Andriamanitra eto, misy fanahy masina eto. Teo ny teny ko ny tena fanomtoko faharoa andiny faefatra ny teniko ny toroteniko tsy avy amin'ny teny fahendrena. Ny andiny voalohany hatramin'ny fahatelo, mika toko fafito, ary ny andininy
fahavalambifolo sivambifolo dia faranantsika eo amin'ny asan'apôstôly toko faharoa andininy valo amby telopolo averiko salamo roa amby telopolo andiny voalohany salamo telo amby zato andiny voalohany mika toko fafito valo amby folo sivy amby folo asan'apôstôly toko faharoa andiny valo amby telopolo amin'ny agnaran'i jesosy salamo roa amby telopolo andininy voalohany sambatra ny olona zay voavela ny helony sy voasarona ny fahotany sambatra ny olona zay tsy isainy Jehova heloka ary tsy misy fitaka ny fanahiny salamo fatao amby zato andiny voalohany faharoa fahatelo misaoran'i Jehova ary fanahiko ny agnaran'i Jesosy ary izay rehetra tanatiko misaorany anarany masina misaoran'i Jehova ary fanahiko ary aza misy adinonao ny fitahiny rehetra zay mamela ny heloko rehetra zay manasitrana ny aretinao rehetra mika toko fahafito mika toko fahafito andininy valo amby folo sivy amby folo amin'ny agnaran'i Jesosy zany ny mazava dehibe loatra ity atao hoe famelan-keloka ity ary fahatelo farany ny tokony ho ataoko tokony ho ataonao raha tianao ny voavela heloka hoy zako fitipitinina satria hoy aho hoe mbola lavalava ny fotoanantsika amin'ity maraina ity ry afana inona marina moa ny atao hoe famelan-keloka ahoana ny filazan'ny baiboly ny amin'ny famelan-keloka ny hoe famelan-keloka dia resahan'ny baiboly voalohany tsy fahatsarofan'Andriamanitra itsony izay ratsy rehetra nataoko sy nataonao izany natao hoe famelan-keloka Jeremia raiky amby telopolo andiny efatra amby telopolo Isaia telo amby efapolo dimy amby roapolo Isaia telo amby efapolo andiny dimy amby roapolo Jeremia raiky amby telopolo andiny efatra amby telopolo amin'ny agnaran'i Jesosy no amakina reo tenireo raisitsika aloha amin'ny bokin'i Isaia aloha telo amby efapolo dimy amby roapolo izaho dia izaho no mamono ny fahadisoanao noho ny amin'ny tenako ary tsy ho tsarovako ny fahotanao mafy ny aleloantsika azafady Jeremia raiky amby telopolo andiny efatra amby telopolo amin'ny agnaran'i Jesosy ary samy tsy ampianatra ny namany sy ny rahalahy avy intsony izy hoe mahalalany Jehova fa samy ahalala azy avokoa izy rehetra hatramin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra hoy Jehova avelako ny helony ary tsy ho tsarovako intsony ny fahotany ny famelan-keloka dia midika hoe tsy fahatsarofan'Andriamanitra intsony ny fahotana rehetra izay nataonao ry afana maha-olombelona ataon'olona mety teny foana na efa navita fahadisoana tamin'ny olona anankiray ianao na dia efa nifonanao nangatanao famelana nangatanao fibebana zany dia ho ny olona manao hoe ngadiniko ny nataonao tamin'ny taonao toy izao dia nanao an'izao anao ngadiniko tsaroko ingeny nataonao e mbola tsaroko e ary misy ny olona sasany dia masasa amin'ny teny mihitsy manao hoe initsika indray ady tsy vitanitsika ary dia mitoynitsika atranandanitrany ny tsy fahalalana fa Andriamanitra eto dia miteny fa ny hoe famelan-keloka dia tsy fahatsarofan'Andriamanitra intsony ny fahotana
fahotana rehetra zay nataonao. Alleluia. No famelan-keloka faharoa, fanehoan'Andriamanitra ny famindrampony aminao. Mika 7:7 7:7. No famelan-keloka fahatelo, fanafoanan'Andriamanitra tanteraka ny otanao rehetra. Alleluia. Ao amin'ny bokin'i Jeremia 10, Jeremia 10 andininy 20, amin'ny agnaran'i Jesosy. Amin'izany andro izany, sam'izany fotoana izany no Jehova dia ho tadiavina zay eloky ny Israely, fa tsy hisy ary izay fahotany Joda fa tsy ho hita, satria avelako ny eloko zay sisa narovana. Ny famelan-keloka dia midika hoe fanafoanan'Andriamanitra tanteraka ny otanao rehetra. Alleluia. Ny famelan-keloka ihany koa fandevonan'Andriamanitra ny fahatsoanao rehetra. Alleluia. Isaia 4:20 hoy Andriamanitra manao hoe zaho efa nandevona ny fahotanao, nolevoniko ny fahotanao, miverenao fa izany ho Andriamanitra ao. Ny famelan-keloka fandevonan'Andriamanitra tanteraka ny fahatsoanao rehetra zany. Fatiny, ny famelan-keloka fanehoan'Andriamanitra ny fahasoavany aminao. Paoly dia miteny Romanina 5:12 ny ota dia niditra tamin'izao tontolo izao avy tamin'ny alalan'ny lehilahy anankiray antsoina hoe Adama. Na be ny fahotana ozy ty tamin'izao tontolo izao. Fa ny fahasoavana kosa dia niditra tamin'ny lehilahy anankiray zay antsoina hoe Jesosy Kristy. Ary raha lanjaina ny ota sy ny fahasoavana no entiny Jesosy, be kokoa, mavesatra kokoa, manandanja kokoa fahasoavana zay no entiny Jesosy Kristy. Zany mahatonga ny Baiboly miteny Asan'ny Apôstôly 4:3 fahasoavana be tao amin'izy rehetra. Korintianina 2:20 amin'ny 9:7 ampy anao ny fahasoavako, ampy anao ny fahasoavako, ampy anao ny fahasoavako. Fanehoan'Andriamanitra ny fahasoavany. Fa enina natao hoe famelan-keloka fanehoan'Andriamanitra ny fahatsarany eo amin'ny fiainanao. Tantara 2:30 amin'ny 9:20 fanehoan'Andriamanitra aminao fa ten'Andriamanitra tsara Andriamanitra. Manaiky an'izany ve tsika fa tsara Andriamanitra? Fanehoan'Andriamanitra ny fahatsarana aminao, zany natao hoe mba amelan'Andriamanitra ny eloko. Alleluia. Ny fanany fitsikerana, ny fanany fialonana, fitsaratsarana, ireny dia maneho fa olona tsy mahay mamela eloko ianao. Za dia miteny aminao fa misy fiatraikany be dia be eo amin'ny ministeranao, eo amin'ny asa fanomponao, tsy fahaizanao mamela eloko. Mampandringa ny fanomponao, mahatonga ny Jesosy ivelan'ny fanomponao, voasaka ny fandianana lavitra eo amin'ny ministeranao, satria tsy mahay mamela eloko ianao. Jesosy teny Maty 10:20 sambatany madio am-po fa izy no ahitan'Andriamanitra. Maty 10:40 mivavao an'izay manenjika anareo izy, mihavanana hatramin'izay fahavalonao azy. Ilana ny famelan-keloka. Alleluia. Ndao tsika hiditra miteboka faharoa ny mazava-dehibe ny famelan-keloka veriny ao amin'ny Salamo 2:30 tsika, satria mandeha ny orantsika tsy azo tazomina amin'ny 9:1. Salamo 2:30 amin'ny agnaran'i Jesosy ny mazava-dehibe ny famelan-keloka. Sambatra ny olona zay voavelany elony sy voasarona ny fahotany.
ny mahazava-dehibe ny famelakeloka. Rehefa voavela ny elikao a dia lasa vehivavy sy lehilahy sambatra ianao. Zany fahasambarana izany dia ho atsidiky ny Jesosy eto amin'ity maraina ity. Andray an'izany ianao androany. Ny olona tsy mahalala baiboly dia miteny hoe sambatra ranona, sambatra ranona, sambatra ranona satria manambola izy, sambatra ranona satria tsara tarebe izy, sambatra ranona satria manana fiara izy, sambatra ranona satria manana tano izy, sambatra ranona satria ny zanany mianatra nandavy. Non, tena fahasambarana ianao zay tonga eto ka voavela ny elikao androany, vehivavy sy lehilahy sambatra ianao. Oh, alleluia! Ho ataon'Andriamanitra aminao anay zany fahasambarana izany. Tsy tady ato ianao, tsy tady aroa ianao, fa eto dia omen'Andriamanitra mamepana ho anao fahasambarana. Isaia 3:3. Ny mahazava-dehibe ny famelakeloka. Isaia 3:3, 4:20. Amin'ny anaran'i Jesosy, tsisy ampolinao ilaza hoe marary aho. Ny olona izay mitoetra aho dia voavela eloka. Ny olona makanan-danitra zany a dia olona voavela eloka. Ny famelan-keloko zany, ny mahazava-dehibe azy, io no pasiporo idiranao ho anan'ny fanjakan'Andriamanitra. Miala eto Madagasikara anao manomana ny pasiporonao any La Frantsa, Canada, Suisse, any Italie sy ny sisa. Tsy rehefa tongana anao voikarakara ny pasiporonao dia enjen'ny polisy any ianao. Fa eto mila ara-dalàna ny pasiporonao rehetra. Ka raha teo anan-danitra ianao, mila voavela eloka anao androany. Zay mitoetra dia olona voavela eloka. Alleluia, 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 alleluia. Fa ny olona tsy voavela eloka dia tsy makalan-danitra. Very ny olona tsy voavela eloka. Tadidinao ny tantaran'ilay mpanan-karena Luka 9:20, 12:3, maty izy tena nokatra ny masony gaga izy fa very tana ny elo izy satria tsy voavela eloka. Nomeri 9:3, koradatana Abrahama zay nanendrika ny Mosesy very any amin'ny elo satria tsy voavela eloka. Apocalypse 2:19, niosany tsy mino ny vetaveta ny mpangalatra mpiteny ratsy very any amin'ny elo. Isaia 4:20, 2:20, aianao ko ho satakanay, efa tonga ty aminay ianao, kankana ilafinao, olotra mandrakotra anao. Mateo 4:20, 2:20, anoy sy ny fitomanina sy ny fikotroanify toerana anjarany pety tsara velatsy. Raha tsy voavela ny elikao, riavana ho very anao. Raha izay ianao androany mifidy mba ho avelan'Andriamanitra ny elikao, tonga vehivavy voavela eloka, lehilahy voavela eloka, dia hidiana ny fanjakan'Andriamanitra ianao. Firy amintsika mba te ho any amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany, mba tsangany amin'ny tanana azafady. Ho any ianao raha maneko avelan'i Jesosy ny elikao androany maraina, amin'ity alahady ity any. Tsy rapitsy tsy afaka pitsy, hanio, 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 hanio. Fotoana mety androany ty amela ny elikao Andriamanitra. Tonga eto Jesosy mba amela ny fahotanao, anadino ny lasanao rehetra, anadino ny tsy mety natanao. Zany natao hoe famelakeloka, tsy miandry rapitsy, fa raha androany anao mifona, raha androany anao mibebaka, raha androany anao manaiky, androany ano azy anao ny famelakeloka. Mateo 5:9.
Ny mahazava-dehibe ny famela-keloka. Matitoko fasivy andiny faharoa amin'ny agnaran'i Jesosy. Ary indry nisy lehilahy anankiray marary ny paralysisa nandro tamin'ny fandriana nientin'ny olona teo aminy. Ary Jesosy no nahita ny finoany ireo dia nanao tamin'ilay marary ny paralysisa hoe matoky anaka voavela ny helikao. Ny famelan-keloka ahafanao mandray fanasitranana. Ao amin'ny boky ny Salamo, averintsika kely Salamo efanivakitsika 7:1. Salamo 7:1. Amin'ny agnaran'i Jesosy izay mamela ny helikao rehetra sy manasitrana ny aretina rehetra. Avela aloha ny helikao, aoriny fandraisanao famela-keloka, ositranina naretinao rehetra, naretin'inona io, naretin'inona io a, tonga eto amin'i Jesosy mamonjy fohy be akorin-drano a, sana miteny amin'ny anaran'i Jesosy, raha voavela ny helikao androany, sitrana anao androany. Riavana io karazana aretinao io a, tsy mila fametrahan-tanana fa mila famela-keloka. Satria anao nanao ratsy ny vadinao, satria anao nanao ratsy ny zanakao, zany mamparary anao. Misy olona tonga eto, misy aretina any amin'ny tenany any, vokatry ny ratsy nataony tamin'ny ankonany. Za miteny aminao, tsy mila fametrahan-tanana anao, fa izay ilay anao mity marainy ity, mila viala ny helikao rehetra. Raha manaiky anao avela ny helikao rehetra, sitrana naretina aminao, sitrana ny kanseranao, sitrana ny fibramanao, ho sitrana ny kistanao ao anatin'ny toroteny ihany, afaka mahiratra amin'ny jamba, afaka manipy ny bekina ianao, afaka malady ny marenina, afaka miala ny manatena rehetra amin'ny lamosina, afaka omen'Andriamanitra fanasitanana, mahay maim-pony anao, mahay maim-pony anao, satria ho avela ny helikao rehetra. Raisy ny famela-keloka androany, ry marary raisy ny famela-keloka androany. Oh, raisy ny famela-keloka androany. Dia nendry anao anatin'ity toroteny ty Andriamanitra, tsapanao sahady toy ny toroteny izay fa nataon'ny pastera rehetra, fa hiala ny aretinao, hiala ny fanaintenanao, hiala ny virusy rehetra, hiala ny aretina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia, alleluia. Eto ny fanahy ny famela-keloka dia mindra fo aminao Andriamanitra, dia nasitana ny aretinao rehetra. Raiso zany amin'ity maraina ity. Alleluia. Ny famela-keloka dia zava-dehibe. Boky Nomeria 4:20, 2:20 hatramin'ny 2:20. Ny mazava-dehibe ny famela-keloka, tsy afaka mamaky felontsony aho satria fa tapotra angamba ny olako. Nomeria 4:20 hatramin'ny 2:20. Ny famela-keloka, ny mazava-dehibe azy, ahafahan'Andriamanitra mampahitanao ndray ny voninahitr'Andriamanitra. Ianao ve mba te hita ny voninahitr'Andriamanitra amin'ny fiainanao, ao amin'ny tokantranonao, ao amin'ny asanao, ao amin'ny fandrarana ataonao, ao amin'ny fiangonanao? Raisy ny famela-keloka androany. Ny famela-keloka, ny mazava-dehibe azy, ahafahan'Andriamanitra mamerina indray ny voninahitra zay fa very tao anatin'ny tokantranonao no ny ady, no ny olana. Dia ho averin'Andriamanitra zany aorian'ity toroteny ity amin'ny anaran'i Jesosy. Ho ataon'Andriamanitra anay zany, zanak'Adala dia naverin'Andriamanitra tamin'ny voninahiny, Samsona dia naverin'Andriamanitra tamin'ny voninahiny, Davida dia naverin'Andriamanitra tamin'ny voninahiny, Joba dia naverin'Andriamanitra tamin'ny voninahiny, Petera dia naverin'Andriamanitra tamin'ny voninahiny. Zay nataon'Andriamanitra tamin'ireny, ho ataon'Andriamanitra aminao, ho ataon'Andriamanitra aminao, ho ataon'Andriamanitra aminao.
tsisy fisavatavan'olona amin'Andriamanitra. Raisiny famela-keloka androany dia ho hitanao hoy ny ten'Andriamanitra Jaona 4:12 tena sehoan'ny voninahiny, tena sehoan'ny voninahiny, tena sehoan'ny voninahiny dia ho aseho an'Andriamanitra aminao, amin'ny tokantranonao, amin'ny fiainanao, amin'ny fiangonanao ny voninahitr'Andriamanitra. Ny mazava-dehibe ny famela-keloka. Tantara faharoa 7:30 amin'ny 9:30 Manase niaiky ny elony ary dia nampidian'Andriamanitra tamindray ny fanjakany. Eritrereto tsara, miaiky ny eloko fotsiny ianao dia anjaran'Andriamanitra sisa mandamina ny fiainanao rehetra. Ovy azafady, ovy anareo azafady. Manase niaiky ny elony dia naverin'Andriamanitra tamin'ny fanjakany. Ianao koa androany mila miaiky ny elokao dia zay zavatra rehetra nangalariny difoly teo amin'ny fiainanao, tamin'ny fandraranao, tao amin'ny tokantranonao, ho averin'Andriamanitra zany androany. Anao restauration vaovao Andriamanitra, amerina amin'ny lohan'ny Andriamanitra, amerina amin'ny lohan'ny Andriamanitra, amerina amin'ny lohan'ny Andriamanitra. Zay tsy mety rehetra ho averin'Andriamanitra amin'ny lohany raha mandray famela-keloka anao androany. Joela 2:20 hoy Andriamanitra, onerako ny taona lany valala, onerako ny taona lany valala, onerako ny taona lany valala rehetra. Taona ny faravana, taona ny fampitena, taona ny tsy fisena, ho averin'Andriamanitra izany raha miaiky ny elokao anao androany. Vonina venao andray famela-keloka androany. Misy ray aman-dreny be dia be vavaka ho anao ange eto androany. Andro tsara ho anao tian'io ity. Halleluja! Asan'ny apôstôly 2:2. Asan'ny apôstôly 2:2 9:30 amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy Petera taminy, mibeba areo kasambatao-patisy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny elokareo ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Ry Jesosy mamonjy voavela eloka tonga eto ho anao ny fanahy masina. Ny mazava-dehibe ny famela-keloka, mena fanahy masina maimem-pony anao. Halleluja! Tena andray fanahy masina ianao androany. Betsaka aminareo zay atao patisa reo tsy haheteny malagasy androany. Irotsaka ny ranomasinao androany. Fifaliana zay tsy tsapanao tany amin'ny toerana rehetra, tsapanao eto zany androany. Satria hidina eto ny fanahy masina, hidina eto ny fanahy masina. Satria vehivavy voavela elokanao, lehilahy voavela elokanao, dia hidina eto ny fanahy masina. Ilaintsika ve zany azafady? Ndao hiditra miteboka farany aho dia hiantso an'ireto sera sy frera zay atao batisa reto satria manetsika ny fanahy masina mba hivavaka ao azy reo. Ny tokony ataonao mba tonga anao voavela eloka, tonga dia tononiko fotsiny reto andiny reto no ny fahakelezany eo. Janona voalohany toko voalohany andiny fahasivy. Ilaina anao miaiky ny elokao. Raha miaiky ny fahotantsika isika, matoky sy marin'Andriamanitra mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Salamo 2:30 ny fahotako, ny eloko, hoy Davida, nambarako taminao. Hoy aho Jehovah, iaiko ny eloko aho, iaiko ny fandikan-dalàna zay nataoko taminao aho. Mba azahoanao famela-keloka, ilaina miaiky anao. Asan'ny apôstôly toko 2:30 ny famela-keloka dia mitaky fipepahana. Asan'ny apôstôly toko 10:40 ny famela-keloka dia omena ho an'izay rehetra mino
mino an Jesosy, mino an'Andriamanitra, mino ny fanahy masina, mino ny herin'Andriamanitra. Lioka 4 fito amby efapolo torina amin'ny anaran'i Jesosy zany. Tsy misy anarana hafa ety ambany masoandro no mena ny olona zahoana famela-keloka fa ny anaran'i Jesosy irery any. Mateo 4:20, Hebreo 7:20, omena ho an'ny olona zay mandray ny rano Jesosy zany. Raisiny rano Jesosy androany dia ho avelany alika rehetra. Mateo 20:1-3, Baiboly dia mamiteny fa ny fitenenana ratsy ny fanahy masina ihany no tsy azahoana famela-keloka. Tandremo, teny ratsy fanahy masina, teny ratsy mpanompon'Andriamanitra manana fanahy masina, fa mahatonga ozina ho anao zany tsy andraisanao famela-keloka. Anao tsy miteny rehefa zavatra tsy fantatra, anao tsy mandefandefa publication compte fakofako rehetrarehetra rehefa zavatra tsy fantatra, fa leo mangina fotsiny fa miteny ratsy ny fanahy masina, teny ratsy pastera manana fanahy masina zany tena aminao. Tondra lozy zany, tondra lozy zany. Tiako anao voavela heloka androany, misy anjara ho anao amin'i Jesosy. Vonina Jesosy anao an'izany asa izany amin'ny dimy maraina vaovao ity. Jaona 4:2-2, Jaona 4:2-2, vehivavy azon'olona tanana ny jangajanga atao fitsaram-bahoaka ny fitoram-bato. Taritaritiny olona avy any. Tratrane Jesosy, tratrane ty. Izy manana verset, raha ny lalàny Mosesy izy tokony hotorana vato. Sofa teo le Jesosy, le mpamela heloka. Dia ozy reto olona reto hoe Jesosy ahoana ny hevitrao fa raha ny lalàny Mosesy tokony torana vato ity vehivavy ty tratrany njangajanga. Jesosy, zay tsy mbola nanota taminareo, zay tsy mbola nanota taminareo, aka hitoram-bato azy. Jesosy tsy niteny manao hoe tena zava-dozo zany nataonao zany raha vehivavy, tena sahaza ho anao ny fitsaram-bahoaka, tena tora-vato izy, vonoa izy, tapahany lohany tapah. Non, tsy zany le définition nomenantsika teo ny famela-keloka. O Jesosy, tsisy naninona anao vereny raha vehivavy, fia ozy izy, za koa tsy manameloka anao Jesosy, mandehana amin'izao sisa izao, aza manota itsony. Vonina Jesosy amelany elika sera, vonina Jesosy amelany elika frera. Ninninona ny fahotana vitanao na dia tao amin'ny adiny ray aloha tonga eto amin'ny Jesosy mamonjy foibe koron-drano azy. Eto Jesosy amelany elikao, eto ny fanahy masina nampy anao, eto ny anjelin'Andriamanitra izara famela-keloka anao an'izany ministera izany, zara ny famela-keloka ho anao androany. Tadidiko foana ty tantara ty farany dia faranako ny fotoana. Ireto ray aman-dreny révérend Monira Azizy Daouda Mivady nampianatra anay, tovolahy ray averiko foana zay tantara zay, natifotra olona tsy fananiny. Ny lalàna mipetraka tamin'ilay firenena, maso solony maso, nify solony nify, aina solony aina. Nampidiriko natana mifonjy izy miandry didim-pitsarana farany. Ny mpiarabelona taminy dia nalàna fa ty tovolahy ty olona tso-piainana, tena tsy fananiny fa tsy fantatra, satria ny firenena matanjaka dia tsy takan'eto Madagasikara, misy arma be dehibe any ary azo ampiasana. Tafatifotra le namana izy. Noho izany ny mpiarabelona taminy dia nanoratra taratasy ho any amin'ny gouverneur, satria gouverneur irery any no afaka manome taratasy famotsora-keloka.
Dia nanoratra taratasy ny olona tonga ny taratasy ray taratasy 250 amandrefa. Monsieur le gouverneur, tena fantatray fampiarapelona aminay fa tsy fananina nge natifitra n'ilay namany mamindrafo mamela eloka. Voakasika ny fon'le gouverneur izy za mba malala zany famindram-po nataon'Andriamanitra zany. Ndao za mihitsy hoaniny amin'ilay prison misy an'le tovolahy anome azy taratasy famitsorakeloka. Alohany natongafany monsieur le gouverneur, be deaibe ny mpitoroteny efa nifandimby tao amin'ny fonja, ary ny gouvernora dia nanao fitafiny mpitoroteny. Rehefa nanontana an'le pénitentiaire izy hoe efitra fafiry misy tovolahy toy izao voaheloka ho faty nanitifitra olo. Dia hoy le pénitentiaire chambre toy izao no misy azy. Bon merci. Dia lasa monsieur le gouverneur nanitsy ana amin'le efitra eo le tovolahy eo amin'le grille de protection mitazana vao nahitany monsieur le gouverneur tsy fantany fa gouverneur ty. Azafady ozy firenenao. Ahoana tsara anaka ozy le gouverneur. Firene ozy betsaka ny teo alohanao fa tsy navita ninindininy. Ahoana tsara anako tonga ho anao ane iaho e. Dia ole tovolahy tsy nafantatra an'le gouverneur. Firenenao tsisy lako anao. Betsaka ny teo alohanao fa tsy navita ninindinina. Zany ve anaka ny teninao farany zany teniko e. Firenenao ozy. Eny ary ozy le gouverneur eny ary fiernisy. Voaka tanao fonjisy miala tsiny. Tsy lina amin'izao raharaha zao aho. Tsy lina aho. Le pénitentiaire nandeha niazakazaka tany amin'le tovolahy. Arabainanao mba fantatra mo le olona tonga teo efa azonao ve le taratasy. Iza moa le olona tonga teo tompoko. C'est le gouverneur. Ndi ozy izy ty adalako. Gouverneur le any afaka manome taratasy famitsorakeloka. Tia ozy tsy norasiko izy. Telosanao ozy le monsieur le pénitentiaire. Ina anaka ny nataonao tena mampalahelo anao. Gouverneur efa lasa verina andre mandeha ny vahoaka nanao taratasy fandroany angatana famitsorakeloka fa hoy ny gouverneur non tsisy hevitra tsony avoa izy atao poto. Navoaka le tovolahy fatorana ny tanany vorinany olona rehetrarehetra. Teo ny mamany, teo ny papany, teo ny zokany, teo ny zandriny, teo ny olona rehetra. Zao ny teny nataon'ny gouverneur. Tsisy hevitra tsony aminao ry tovolahy. Za no nitondra taratasy famitsorakeloka. Tsinitsiniavinao, nitsakitsanao, nataonao tsintsinina. Zao no izy teninao farany. Tsokafiny aloha melona anapenana ohatr'izao ny masony. Teninao farany fa io mamanao, io papanao, io ny zandrinao, io ny zokonao, reny olona rehetra teninao farany. Dia niondrika izy. Eny tompoko izy, eny tompoko. Raha ho faty aho anio, raha ho faty aho anio. Mama, papa, zoky, zandry, ry mpiara-monina namako. Raha ho faty aho anio. Tsy noho ny zata tafitifitra le namako. Ndisy fa zaho tsy nety nandray le taratasy famitsorakeloka. Izay nomeny gouverneur. Maikamaika anao ozy le gouverneur fa tapitra ny olanao. Eny tompoko izy. Mbola manana teny ve anao?
sady mikorena tamin'ny tavany ranomasiny. Tsy manana tsony aho izy, tsy manana tsony aho. Tapeny masony, tapenana masony ty firona izy, maty izy. Ty mitaratasy fa mitsorakeliko ho anao. Torina taminao famelakeliko. Misy Jesosy afaka mamela ny eloko etandroany. Misy Andriamanitra afaka mamela ny eloko etandroany. Tonga eto izy mba hitanao manokana, tonga eto izy mba mamela ny eloko manokana. Ndindindra ny ratsy vitanao ho avela amin'izany androany. Raha mandraiky anao raha vehivavy, raha mandraiky anao raha lehilahy, raha tsoky anao no entiny Jesosy teto. Famelakeloka, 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 resy ny famelakeloka, resy ny famelakeloka, resy ny famelakeloka androany. Aza atosika Jesosy fa tonga eto izy, tonga eto izy miaraka amin'ny anjeliny izaran'izany. Sapaka eto ny fanahy masina eto, mamangy eto ny fanahy masina. Te hiasa aminao izy androany, te hikitika anao izy androany, te hanendry anao izy androany, te hanosika anao izy androany. Ndao hivavaka ho anao izahay. Toy izao ny endriky ny vavaka ataontsika. Tsika rehetra dia hiaraka hitsangana rehefa avy eo enao tsara ao anatiny ty rafidy rany ity. Ry zandra malala, ray aman-dreny zay atao patisy androany, efa voavelany elokareo. Ho anareo zay atao patisy 200 mahery atony vehivavy atony lehilahy ao anatin'ny rafiderana, ilainay anareo anatiny eto satria mitarika anay ny fanahy masina mba hivavaka ao anareo andraisanareo fanahy masina zao. Ho an'ny marary kosa dia mpitsangana anareo amin'ny toerana misy anao ianao, dia hivavaka anao angataka manokana ny famelakeloka, dia hiasa amin'ny fiainanao Andriamanitra, dia hanasitrana anao. Tsika rehetrarehetra izany dia ry mpitsanganana mpitoerana, fa ireto zay atao batisy reto dia natona eto aloha, dia hivavaka ho anao izay satria efa voavelany elokao. Raisina ny fanahy masina androany, raisina ny fanahy masina androany, raisina ny fanahy masina androany.